Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha-9 ny volana septambra 2024 miandoha maraina hatramin'ny talata faha-10 ny volana septambra 2024 amenora maraina. Fampitandremana momba ny alondrandro. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'iny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy iny vokatry ny alondrano avy atsimo. Hahery ny ranomasina, tombanana hahatratra 3 ka hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja ho an'ireo faritra voakasika ireo. Raha ny mahakasika ny izay kosa dia manomboka ny talata 10 septambra 2024 hariva ka hatramin'ny alarobia 11 septambra 2024 alina no hisian'izay alin-drano avy atsimo izay. Entanina isika rehetra araka izany mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony, indrindra fa ho an'ny morontsiraka manamorona ny eo anelalelan'ny Besalampy ka hatrany amin'ny Cap Sainte Marie. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angoty. Andorana mahalana miatoato ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anosibe an-dranomasina ahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andorana miatoato ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona sokotokona hibaliaka ny masoandro, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatrata 37 kilometatra isan'ora atsimon'ny Vangaindrano ny maraina. Anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora kosa ny tolakandro. Adin'ny mpanonja ny ranomasina Anonjabe koa indraindray avo ny onja hanodidina ny 1 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an-dranomasina avo ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina haavon'ny onja ho latsaky ny 8,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona vitsy manodidina an'i Nosy Be raha toa ka ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo-asana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrotry avaratra. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny 8,5 metatra.